falmearaba tsika rehetra amin'ny anaran'ny tompoindray ry avako ny mofonaina voalahatra o atsikanio deitatsika eo amin'nyfilazansara arakanyjn toko fai ydnimyamby teloolo aan'ny fahiraikaamyefapolo aay aina sy saa indrindro endreny alehibeny voninaytreo mamirapiratra ainay fa maneo zava-mahagaga is isan'andro eo amin'ny fiainanay ianao ary mbola sitraka ao indray no andrenesana iny teninao lay teny fanasina sy fahazavana lay teny pitaridalana sy manazava ny fiainanay koa ampahazavao amn'ny famindram-ponao rey izahahy mba hahita marina ny lalamahitsy ny teninao amin'ny anaran' jesos atompo amen jahna toko fahasivy ny andininy fahadimy amby telopolo atramin'ny fahiraiky amb efapolo vakina amin'ny anarany tompo manao hoe jesoa nandre fa efa noroahany rahalehilahy ary efa nahita azy izy de nanao hoe mihniny zanak'andriamanitra vay anao rahalehilahy na maly ka nanao hoe iza moa no ho izy tompoko mba hinoko azy hoe jesos taminy efa nahita azy ianao sady izay miresaka aminao izao noho izy a ho izy tompoko mino aho de ny ankohoka teo anatrehana izy ary ho jesosy ho fitsarana no nahatongavako am'izao tontolo izao mba hairatra ny tsy mairatra ary mba ho tonga jamba kosa ny mahiratra ary ny fariseo sasany izay teo aminy noho ny nandre izany de nanao taminy hoe izay koa va mba jamba ho jesosa Ra taminy raha jamba ianareo dia tsy ho nanan-keloka nefa hoy ianareo an-kehitriny mairatra izahay dia tsy afaka ny elokareo ray masi noo mana masinanay am'ny fahamarinana ny teninao no fahamarinana amen ho aby tombona mandrakariva aminareo re afako ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay andriamanitra ray sy jesoa kristy tompontsika amen mitantara indrindra ity filazantsara araka ny jahna toko faasivy ity ny ilai lehilahy iray teraka jamba atrany akiboin-drenony hitantaratra eto ami''ty filazantsara ity ny nanovany jesos tan- tanteraka sy manontolo ny fiainan'ilay lehilahy jamba rehefa ny oona tamin' jesoa izy ny ovan'ny fiainany ary de hitatsiaka zany a fa na maizina noho ny natrehany nandritran'ny fiainany lasa rehetra de nampahirato ny tompo haita fahazavana izy etsy akilan'izay kosa nefa de niteraka fanafitohinana teo am'ireo jiosy reo fariseo zay ny laza ny tena ny ho mpivavaka izany ary de hitatsika taratreto fa fihetsika roa mifanohitra fihetsika roa tena samy hafa no hita teo am'ireo jiosy sy ny fariseo an-danony ary teo amn'ity lehilahy teraka jamba ity ankilany asongadontsika ryavako amn'izao mofinaina izao ny loha hevitra hoe izay miroso ho amn'ny finona marina izay miroso o amn'ny finoana marina voalohany dia manana finoana an jesoa izay miroso amn'y finoana marina di manana finoana an' jesoay na hoe mitaky finona an jesoa eo amin'ny andinyny fahadimy amby telopolo atramin'ny fahavalo amby telopolo de hitatsika taratra ny fitari an' jesoa an'lay jamba ateo aloha mba ho tonga amin'ny finoana marina raha vo nanomboka nanatona an' jesosa ity lehilahy ity ny jiosy sy ny farise kosa de nanilika azy nanda azy nanao teny marary sy nandroka azy mihitsy azy mainka moa fa hoe nampahiratin' jesosa ny masony de ndreo fa notevatevaina ilay lehilahy hitatsika zany eny amin'ny andinyny vavalo am roapolo ary eto ary zany de tonga tamn'ny fandroana azy mihitsy a ilay lehilahy teraka jamba na ilay jamba teo aloha nandroka azy mihitsy ny olona fa ny zavatra lehibe re avako malala hitantsika eto de zao manao hoe ny jiosy nanao izay handroaana azy fa i jesoa kosa mitady izay hahitana azy ny tondra azy ho amin'ny finoana marina amin'ny mahazanak'andriamanitra azy amn'ny mahamesia azy tsy nojanona fotsiny eo amin'ny fanasitranana na ny fampahiratana ny masony fotsiny mantsy no famonjena nataon' jesoa teo amin'ny fiainany fa naseho n'i jesoa mivantana tamin'ty lehilahy jamba teo loh ti mihitsy ny fanambaran'ny tenany ho mesia ny fanambaranny ny tenany ho fahamarina ny mahazanak'andriamanitra azy mitondra azy ho amin'ny finoana mariny vokany hitatsika fa rehefa nanyntany izy hoe iza motomoko noho izy mba inoko azy de namaly jesos hoe efa nahita azy ianao sady zay miresaka aminao no izy dia mino izy hitatsika teo a ny finony mampatsiaro atsika ry avako zany ny fomba nytarian' jesosy kristyan'lay vehivavy mipetraka teo apatakana lay vehivavy samaritana tantarain'ny jaa toko faefatra izay Isai... tsy namelan' jesosa raha tsy tonga tamin'y finona marina an any jesos asy amymahmesiazy de nino lay vehivavy ary nino ihany koa lay ireo mponina tao a-tanàna mandeha amy finona ry avako malala ny fanarahana ny tompo fa tsy mentehtra amin'izay hita maso fotsiny ho tsapatsika mantsy fa lehibe lavitra mihoatra noho ny fanasitranana sy ny fampahiratana ny amn'izay hita maso iazo tsapaitanana lehibe lavitra mihoatra noho izany ny finoana an jesoa kristy tao ma isika hanana finoana ny zanak'andriamanitra fa tsy entehitra amn'ny fanasitranana tao ma isika andeha aminy finoana fa tsy andeha ami'ny fahitana araka ny ambaran'ny apôstôly paoly any amin'ny korintiana faharoatoko fa fio nnaha taoy ma isika handeha am'y finoana tahak' izay nananany mosesy sy ny vahoaka fa izay ramperikopavo ny vakiana tamitsika tam'ny lahady de ho tsapa tsika fa zunonatoko moa no tena teny ampelatanany mosesy manoloana ny ranomasiny eo any loana raha ny zavatra hita maso na, fa ny fandeanana tamny finoana no nahavitanyna andia tany maina tsy mitoky amny fampanantenana zao tontolo zao na ny areny na ny fiadanana na ny fitahina m-panantenany zay mandalo fotsiny any ny mpino fa mitoky amny finoana any jesoa zay tsy mamonjy ny hita maso na fotsnyfa ny aa-anao ay mioso amn'ny finona arina dia ilana mino njesoa fa ny zavatra fahaoa zay hitatsika amtytenin'andriamanitra tya ko ry aanalaladeny hoe izay miroso amn'ny finoana marina dia mitaky fibebahana marina mitaky fibebahana marina eo amin'ny andininy ahsivyamteloolo atanny fairaky ambefapolo no ahitantsika fa izay manana finoana marina izay tonga eo am' jesoa kristy dia tonga ihany ko a amin'ny fanomboana amy dinga n'ny fibeabahana marina tatsika eto lay lehilahy teraka jamba lay jamba teo aloha fa raha vonino an' jesosa izy dia ny ankohoka teo anatrehan' jesosy ahitanataritra ny fahavononany hiova ny fanetretenany ny fibebahany ary mazava zany fa tsy ny jamba aranofo tahaka ity lehilahy ti any no antony jeso- antondian'i jesos atety an-tany fa indrindra ireo jamba sy mangetaeta ara-panakoho ny olana lehibe ry havana malala zay hitatsika taratra amin'nyity mofinainyity de ny hoe misy ireo izay mihevitra ny tenany ho mahiratra ho mahita ho mahay sy tompony fahalalana nefa indrisy jamba tanteraka tena sarotra ho an'izy ireny arak'izany ny hiroso amn'ny fibebahana marina de ilay dingana tsy azo dinganona ho an'izay te hiroso amin'ny finoana marina sy ny fanarana ny tompo tahaka izay nataony ty lehilahy jamba teo aloha ity ny tanjona mantsy ryavana malala amy fibebahana de ny atongaany olona iray hiaiky ny fahotany hiaiky ny elony hiala amzany fahotany zany ary zany nahatongan'jesosy iteny tamreo faris o manao hoe raha jamba ianareo de ho tsy manankeloka nefa hoy ianareo an-kehitriny mairatra izaay de tsy afaka ny elokareo ny fialana am fahotanany tanjony fibebahana ary antondihan' jesos kristy oeyaambarany raha ny an-trano tao am zakaios izy ka vona hiala amy fahotanay zakaios ny bebaka teo anatrehany tompo de ny tenany tompooe efa tonga ny zanak'olona hitady sy amonjny vey hitatsika re avako malala midingana lehibe nataon'lay zanakadala ay haiika a fa rehefa nanatona ny tramony rainy izy de naneo fanetretena sy fibebanakannazatsika tam'zany ihany ko ny fomba n'lay rainy zay rano marina tsy ny zanaka no nandeha nanatona fa leh rai ny efa sasamiandry nytazana azy hitatsiketo fa tsy lay lehilahy jamba teo alohano na anatona ny jesoa fa i jesoay no ny taty jesoa no ny tsena ilay lehilahy zay na iliky ny fiaramonina sy ny roan ry jiosy fa izay reh avako malala tsy ny fahazotoana mandeha ampiangonana na izay efa nananao andraikitra samihafa ao anatin'ny fiangonana eno na sanatrykoa aza izay mety ho fiaviana na sarangana hatonga nao ho kristianina akory ny zava-dehibe fa ny firosoana ho amin'nyty dinga n'ny fibebahana marina ity ny ahatonga ny olona tsiraray avy hiaiky ny elony ka hanatona ny azo fijaliany jesosa kristy tena ambara mihitsy arak'izany fa fanompona an'andriamanitra mandringa fanarahana an'andriamanitra mandringa ihany no atao raha toka man- mandingana fotsiny ny dingany fibebana koa miantso atsika rehetra tsy hievi tena hairatra fa hanaiko o jamba eo anatrehan'ny tompo aza mba hahtonga ny tompo hampahiratra ny masotsika indray hoa'admanitr irerany voninahitra amtsika kosa azanytenin'andramanitra izany ivvak iskah eomisaotranao zay noo inaoadmanitra ao am jesos a kristy zay manaiky anatona anay nanaiky hitsenanay ami'zao toerana misy anay sy ny fahotanay izao misotranao zay jesos noo ianao zay manatona anay amy fotoana rehetra ka de ndreto atolotray ny tenanay ovonona tokoa haneo ny fahamarinana eo anatrehanao andriamanitro entinay ambaavaka eo anatrehanao ny fiangonana ireo izay manana nraikitra rehetra o anati'ny fiangonana na eo nivo ny foibe na ny snodaparitanna ny fitandremana na ny fiangonana na sampana sy ireo ratsa mangaika samy hafa ny sampana sampanasa ry asa o aminy entonay amba afaka reo tompona andraikitra rehetra anana fanolora tena velona masina ho tonga amin'ny fibeapahana mari na araka ny sitraponaho ataonay amin'ny anaran'i jesosa zany fa afaka izany ho anao nydera sy ny laza ary ny voninahitra amen